Aleloia. Misaotra Anao Jesosy satria mbola nomenao izao maraim-baovao izao izahay. Misaotra Tompo satria mbola tratran'izao andro vaovao izao izahay. Andro zoma faha 22 ny volana janoary 2026. Tompo ô, mankasitraka Anao, midera Anao, mankalaza Anao, satria noho ny famindram-ponao dia mbola velon'aina izahay. Misaotra Ray, misaotra Adonai, misaotra Elohim, misaotra El Shaddai. Misaotra Imanoela. Misaotra Yeshua. Misaotra Anao. Satria Andriamanitra marina no Andriamanitra tomponay. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Ianao ilay Yahweh. Ianao irery ihany no Andriamanitra tokony hotompoina, tokony hoderaina, tokony hankalazaina. Mendrika Anao izany. Tompo ô, midera mankasitraka Anao, manaja Anao ny amin'ny famindram-po izay mbola ahafahanay mivelona toy izao. Midera Anao ny zavaboary rehetra, mankalaza Anao izao rehetra izao, ary ny lohalika rehetra dia mandohalika eo an-tongotrao, satria Ianao irery ihany no Andriamanitra, Ianao irery ihany ilay Alfa sy Omega, Ianao irery ihany ilay fiandohana ary fiafarana. Ny teny ao anatin'ny Baiboly dia mivaky toy izao, ao amin'ny Salamo voalohany, andininy voalohany sy faharoa, hoe, Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre dia hoe Ny tena fahasambarana. Andininy voalohany sy faharoa. Sambatra ny olona izay tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy, sady tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Fa ny lalànan'ny Tompo no sitrany, eny, ny lalànany no saintsaininy andro aman'alina. Amen. Tompo ô, ny Teninao dia manambara hoe. Sambatra ny olona izay tsy manaraka ny fisainany ratsy fanahy. Tompo ô, tsy mendrika izahay, ratsy ny fisainanay. Ahoana Tompo no hahatanteraka an'izany amin'ny fiainanay zanak'olombelona? Satria mpanota izahay, ratsy izahay. Tompo malala ô, Ianao efa nanolo-tena ho anay tsirairay avy. Nanaiky Anao Jesosy teo ambony hazo fijaliana mba hahatanteraka ny fanavotanao anay. Ka indreto izay Tompo mangataka Aminao, ô ka Jesosy ô, Ianao hanolo-tsaina anay, ilay Fanahy Masinao hampianatra anay mba hahaizanay hanara-dia Anao, hahaizanay hankatò Anao, hahaizanay tena tsy hanaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Satria raha tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy izahay, dia mazava ny teny ato amin'ny Salamo fa hoe sambatra. Oh Seigneur! Sambatra izahay raha tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Amboary izay Jesosy. Amboary izay Jesosy. Mba tena tsy hanaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Diovy ny fisainanay Tompo. Avaozy izahay. Amboary izahay. Amasino ny fisainanay tsirairay avy. Ary ny teny ihany koa dia mbola manambara hoe, sady tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Tompo ô, manambara ny teny fa hoy koa hoe. sady tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Amen. Jesosy o, mamindrà fo aminay satria impiry moa izahay no mijanona amin'ny lalana falehan'ny mpanota, nefa ny Tompo tokony tsy ho amin'izany ny tongotray. Tokony tsy ho amin'izany lalana izany ny tongotray, satria zanakao izahay, satria asan'ny tananao izahay. Mamindrà fo Jesosy ny amin'ny dian-tongotray, ny amin'ny lalana izay nijanonan'ny tongotray izay falehan'ny mpanota. Maro Jesosy a! Maro dia maro ny mbola tsy matandry tena fa mamindra ary mandeha amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Diovy Jesosy ny tongotray, amboary Jesosy mamindrà fo aminay Ianao, Elohim. Mamindrà fo aminay Ianao, Adonai. Mamindrà fo aminay Ianao, Ray malala, satria tsy manana hafa izay Andriamanitra tompoinay raha tsy Ianao. Aoka mihitsy Ianao, Tompo ô, no hanakana ny tongotray. Mangataha amin'i Jesosy ianao, raha tianao tsy handeha amin'ny lalana fijanonan'ny mpanota intsony, mangataha Aminy hanakana ny tongotrao fa ho ataony izany. Ho ataony izany. Sakano Jesosy ny tongotray tsy handeha amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Tompo, diovy ny dian-tongotray izay amandrian'ny fahavalo anay amin'izao ora sy fotoana izao. Diovy Jesosy ny dian-tongotray amin'ny rano soa ka tsy ho voakasiky ny fahavalo izahay. Tompo malala ô, mamindrà fo amin'ny zanakao eran-tany. Mamindrà fo aminay Jesosy satria tsy mendrika izahay. Tsy mendrika izahay Tompo ô. Ny teninao toy an'ny Salamo voalohany, andiny voalohany io dia manambara ihany koa hoe, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Amen. Oh Seigneur! Oh Seigneur Jésus! Impiry izahay no mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy a. Satria tsy mendrika izahay. Tsy mendrika izahay satria mpaniratsira. Mpaniratsira anao ihany koa izay zanak'olombelona. Mpaniratsira olona ihany koa izay zanak'olombelona. Tompo malala ô. Tsy sambatra izahay satria. Ny sambatra no ambara hoe raha tsy manao izany. Nefany izay Tompo ô dia efa naniratsira avokoa. Pitié Seigneur, pitié. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo amin'ny zanakao tsirairay avy izay mibebaka aminao anio. Mamindrà fo. Mamelà ny helokay Jesosy satria mpaniratsira izahay. Mpaniratsira izahay Tompo ô. Mamelà ny vavanay Jesosy. Diovy ny vavanay. Diovy ny lelanay. Diovy ny fisainanay. Diovy Jesosy a ny momba anay manontolo satria mpaniratsira izahay. Ratsy izahay ka mifona Jesosy o amin'izao andro vaovao izao. Mifona Tompo. Mifona Tompo o satria mpaniratsira izahay. Amboary izay Fanahy Masina. Avaozy izahay. Avaozy izahay Tompo o. Oka mihitsy Ianao hanadio ny vavanay. Aoka mihitsy Ianao hanadio ny fiteninay, ny lelanay, ny momba anay manontolo Tompo ô, mba tsy ho anisan'ny mpaniratsira izahay. Satria zava-doza no hanjo anay raha anisan'izany izahay. Tompo ô, mamindrà fo, sasao amin'ny rànao momba anay manontolo. Salamo andininy faharoa amin'ny toko voalohany. Fa ny lalànan'ny Tompo no sitrany, eny, ny lalànany no saintsaininy andro aman'alina. Tompo ô, misaotra ny amin'ny Teninao, satria efa namindra fo taminay Ianao Jesosy, raha nibebaka marina izay anio. Ka anio Jesosy a, dia ny lalànanao Jesosy no sitrako, ok Ianao hiteny izany koa, raha tena sitrakao ny lalànan'ny Tompo. Tompo ô, amboary izay, amasino izay Tompo ô, mba tena ny lalànanao Jesosy a, no sitrakay, satria maminay Tompo ny lalànanao. Ary koa, ary koa Jesosy a, ny lalànanao no saintsainay andro aman'alina. Andro aman'alina. Tompo ô, aoka ho tanteraka aminay izany. Aoka ho tanteraka aminay izany, ka amin'ity andro vaovao anio ity, dia tena ho famindra vaovao no ataonay tsirairay avy, izay zanakao tsirairay avy nivavaka teto. Satria Andriamanitra tsara Ianao, Andriamanitry ny lanitra Ianao, mbola nomenao tombon'andro izahay, mahita izao hatsaran'ny asan'ny tananao izao, mahita izao lanitra sy ny tany noforonin'ny tananao izao. Mamindrà fo Jesosy ho an'i jamba. Mamindrà fo ho an'i jamba Tompo ho azay tsy mahita. Mamindrà fo amin'izy ireny Ianao. Tompo ô, misaotra Anao ny amin'ny fitiavanao. Misaotra Anao satria Ianao nanome teny ampaherenay amin'izao andro vaovao izao. Mangataka ny herinao Jesosy hiaro anay tsirairay avy, hanavao anay tsirairay avy. Oka ny herinao Jesosy ampahery anay ampijoro anay tsirairay avy. Tafio ny herinao zay Tompo, ny herin'ny Fanahy Masinao. Oka koa ny anjelinao hitoby manodidina anay zanakao tsirairay avy, n'aiza n'aiza misy anay. Ka misaotra Tompo, misaotra Tompo ny amin'izao fotoam-bavaka fohy andro vaovao izao. Eny Tompo, amin'izao atoandro izao. Mankasitraka Jesosy. Midera Jesosy. Misaotra Jesosy. Manaja Jesosy. Mankalaza Anao. Manome voninahitra Anao. Mandrakizay doria. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Voninahitra ho Anao irery ihany. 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 Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Souviens-toi de son amour et adore le Seigneur. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Ianao irery ihany Jesosy Tompo. Ianao irery ihany no mendrika ho deraina Jesosy ô. Tsisy toa Anao. Il n'y a que toi, Jesosy, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Jesosy, il n'y a que toi. Ianao irery ihany Tompo. Il n'y a que toi, Jesosy, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Ianao irery ihany Jesosy no mpanasitrana Jesosy ô. Ianao irery ihany Jesosy no mampitsangana anay Jesosy amin'izao fiainanay mandalo ety izao Jesosy a. Tsisy afa-tsy Ianao Tompo ô. Ianao irery ihany no mendrika derana sy ankalazaina. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, il n'y a que toi, il n'y a que toi, Jésus, il n'y a que toi, il n'y a que toi, Yahweh, il n'y a que toi. Alléluia. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi. Tsisy toa Anao Jesosy a. Tsisy toa Anao Tompo ô. Ianao irery ihany no Andriamanitra velona sy mahery. Aleloia, aleloia, aleloia. Tsisy toa Anao Jesosy ô, tsisy Andriamanitra ohatranao Jesosy a. Comme Jésus, il n'y a point de Dieu comme Jésus, tsisy toa Anao Jesosy, il n'y a point de Dieu comme toi, oh Seigneur. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu ohatran'i Jesosy. Il n'y a point de Dieu comme toi, Seigneur. Tsisy mpanjaka hafa ankoatranao Jesosy ô. Tsisy mpanjaka hafa ankoatranao Jesosy ô. Tsisy Andriamanitra hafa ankoatranao Tompo. Tsisy Andriamanitra hafa ankoatranao Tompo. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Ianao irery ihany Tompo. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Ianao irery ihany Tompo no Andriamanitra. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Je t'aime, Seigneur. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi. Derao ny Tompo Andriamanitrao, azahoanao hery. Ny fiderana an'Andriamanitra dia hery ho anao izany, satria ny fanahinao no mahery ao amin'ny Tompo. Aleloia, aleloia, aleloia. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Toi, Seigneur, il n'y a que toi, il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Misaotra anao Tompo. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Alléluia. Misaotra anao Jesosy a. Il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Ce qu'on aime entendre dans le couple, c'est il n'y a que toi. Quelle joie quand un époux, une épouse entend qu'il n'y a que toi dans ma vie. Quelle assurance. Et dans notre relation avec Dieu, le Seigneur attend qu'on lui dise il n'y a que toi. Alléluia. Il n'y a que toi qui a manifesté un amour sincère, un amour vrai. Il n'y a que toi qui a pu me relever. Il n'y a que toi qui a pu me guérir. Pierre pourra dire à qui tu as les paroles de la vie. Et que Pierre regardait autour de lui, personne n'était comme Jésus. Il n'y avait personne comme lui. Il dit à qui irons-nous? Je reste avec toi, parce qu'il n'y a que toi. Alors que tu peux lever ta voix et dire, Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi. Dans les temps difficiles, il n'y a que toi. Dans les temps de joie, de paix, il n'y a que toi. Super Soldat. Aleloia aleloia. Ny foko ry Mpamonjy mangetaheta Anao, maniry lalandava hikambana aminao, tsy afaka ao am-poko Ny faniriana anao Oneno re ny foko Ho lapanao. Toeran-Tompo anatin'ny fonay Ianao Jesosy ô Ko lapanao Jesosy ny fonay Jesosy. Manjary fitahiana izay manadio ny fo tsy afaka ao am-poko ny faniriana anao. Oneno re ny foko ho lapanao. Ny oram-pifaliana raha ho anao. Mamelom-paniriana hanao ny sitrakao. Tsy afaka ao am-poko ny faniriana anao. Oneno re ny foko. Mangataha amin'i Jesosy mba hitoetrany ao anatin'ny fonao Jesosy, mba hitoetra ao anatin'ny fonao ny Tompo, mba hitoeran'ny Tompo ny fontsika. Ny fahoriako raha hekezinao. Tsy misy hadalako izay tsy afakao, tsy afakao am-poko ny faniriana anao. Aoka-tsika ho faly raha mahatsapa ianao fa misy fiovana ianao anio. Raha nahatsapa ianao, aoka ny sainao hitoeran'ny Tompo anio. Aoka Izy hitarika ny sainao. Satria reraka isika raha manalavitra antsika ny Tompo. Maniry foana an'i Jesosy mba ho ao amin'ny fiainanao Izy. Misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Tompo ô! Misaotra Anao midera mankalaza Anao Jesosy a! Ny amin'ny kely izay vitanay teto Tompo ô! Satria Andriamanitra marina sy mahintsy Ianao. Ianao ilay Andriamanitra tompoinay ankalazanay. Misaotra Jesosy a! Mankalaza Jesosy a! Midera Jesosy a! Manome voninahitra Anao. Manome voninahitra Anao Tompo ô. Raiso Jesosy a, ho voninahitrao izao kely vitanay izao Jesosy a, satria Andriamanitra marina ny Andriamanitra tompoinay. Andriamanitra tsara no tompoinay. Tompo malala ô, arovy zanakao tsirairay avy. Arovy amin'ity andro vaovao ity. Tantano izay tsirairay avy Jesosy a. Ka izay rehetra ataonay Tompo ô, dia aoka Jesosy a, Enao Jesosy hanatrika anay. Tompo malala o mankasitraka anao. Mankasitraka anao Jesosy. Satry foana Jesosy ny hidera anao, hankalaza anao, hamaky ny teninao, hiresaka aminao Jesosy satrinay foana izany. Satrinay foana Tompo satria Ianao no Andriamanitray. Ka mankasitraka Jesosy ny amin'ny anio. Mankasitraka Tompo ny amin'ny anio izao fiandohana izao fivavahana atoandro izao Jesosy, saotra Anao ny amin'ny tolo-tsaina nomenao Fanahy Masina, saotra Anao satria Ianao no manolotsaina, Ianao no mampahery, Ianao no mampianatra, Ianao no mitarika izay rehetra tokony ataonay zanakao. Misaotra Anao satria mbola famindram-ponao Tompo ô no afahanay manao izao fotoam-bavaka fohy izao, eny, fohy satria tsy ampy adiny iray akory, nefa an'i Jesosy ô, fotoana maro nomenao anay anatin'ny iray andro, ora maro nomenao anay, nefa Jesosy a, kely dia kely izao eo anatrehanao, fa raiso Tompo ho voninahitr'anaranao, raiso Tompo ho voninahitrao, avaozy tanteraka izay, amboary tanteraka izay, mba hazoto mandrakariva andro aman'alina hanatona Anao, satria Ianao no Andriamanitray, Ianao no hiafaranay, satria Ianao no hiatombohanay, Ianao no hiatombohan'izao rehetra izao, ary Ianao koa mbola hiafaran'izao rehetra izao, ka ny voninahitra dia ho Anao irery ihany Jesosy a. Misaotra Jesosy. Fonana aminao ny amin'ny tsy fahatanterahana, ny amin'ny fikarakarana momba ny amin'ny telefaonina. Fonana aminao izany Jesosy satria mbola misy ny tsy mety kely ny amin'ny izao vaovao izao, ny amin'ny ity andro anio ity. Ianao Jesosy hanolotsaina bebe kokoa ny fanahinao satria anao ny asa. Anao izany. Ianao koa mbola hampahery zanakao tsirairay avy eran-tany amin'ny fotoana izay ahafahanay mivavaka eto. Na oviana na oviana izany. Eny, tsy hiteny andro aho, Jesosy, hoe amin'izao andro izao na andro izao, fa izay andro hitaomanao ahy, Jesosy, izay andro hahatsapan'ny fanahiko, Jesosy, erako vavaka eto amin'ny zanakao eran-tany, Jesosy a, dia ataoko izany. Ataoko izany, Tompo ô, ka tafio ny herinao koa aho. Tafio ny herinao koa zanakao tsirairay avy Jesosy mba tena hitady anao foana izahay mba tena hijoro tsara izahay Jesosy a ka hanaja anao hanome voninahitra anao ka misaotra Tompo o misaotra Tompo o amin'ny anaranao ny anaovako izany vavaka izany raiso voninahitrao raiso Jesosy ny saotra, ny haja, Ianao ilay mandrakizay, Ianao ilay Ray malalanay. Misaotra Ray ny amin'ny fitiavan-dehibe, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra satria tsisy toa Anao, Ianao no nifidy anay ary nikarakara anay, zanakao Ianao, andro aman'alina, andro aman'alina. Ianao dia Andriamanitra tsy mba matory, Andriamanitra tsy mba matory Ianao. Fa mijery anay miondrika, mijery anay zanakao ety ambony tany, ary mikarakara anay zanakao Ianao. Ka misaotra Ray. Misaotra Adonai. Misaotra Jesosy. Aleloia. Aleloia. Ny voninahitra ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Apetrako eo am-pelatananao Jesosy izao vavaka izao. Amin'ny anaranao anaovako izao vavaka rehetra izao. Misaotra Tompo. Aleloia, aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio izany an, dia henonareo tavavaka teo fa tsapan'ny fanahiko ny hanomboka, izany hoe nanomboka moa izany anio an, hanao izao fotoam-bavaka en direct izao an, maraina izany izy io na koa atoandro. Ho fampaherezana antsika izany itsika tsirairay avy. Any aminareo efa après midi any aminareo any Madagasikara. Arakaraky ny ora izay misy aminay aty satria mbola maraina izany an no atoandro izany azafady an no nanaovako izao vavaka en direct izao. Fanombohana izao tompoko fa ny Fanahin'ny Tompo no mitarika. Enga anie mba hahery isika tsirairay avy ary tena ho tafian'ny Tompo hery tokoa tsika rehefa tonga eto. Tsy miteny andro aho hoe oviana na oviana. Tahaka an'ilay hoe ny talata sy alakamisy ny fotoam-bavaka en direct ny alina, vavaka fiambenana alina, fa ilay ataoko eto izany an, ny atoandro izany an, dia tsy miteny andro aho fa izay itarihan'ny Fanahy Masina, izay nanaovantsika anazy. Ka mahereza mandrakariva tompoko. Dia miala tsiny amin'ny mety tsy fetezany kely ny amin'ny écran satria nataoko nitsivalana le izy ka tsy haiko hoe ahoana ny fivoahany any aminareo any a, fa ataoko izay mampety anazy manomboka amin'ny andro hafa izany. Dia mahereza daholo tompoko a, fa ho an'i Jesosy ny voninahitra, ny dera sy ny ady. Veloma indray tompoko, tahin-Tompo daholo a, dia mahereza hatrany ao amin'ny Tompo. Aleloia. Amen. Tahin'ny Tompo daholo a.